Andriam, aretin-mandozan'ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny COVID-19 eto Antananarivo sy ny manodidina. CSP2 Andoharanofotsy, CSP2 Itaosité, CSP2 Fenoarivo, CSP2 Anosizahatoandrefana, CSP2 Faliarivo Tanjombato, CSP2 Ambohimangakely, CSP2 Alasoro, CSP2 Sabotsinamena, CSP2 Katikely, CSP2 Paimanga, CSP2 Ambohimalaza, CSP2 Masindray, CSP2 Anosiavaratra, Isotry Central, Isotry Annex, CSS Tsaralalàna, CSMI Tsaralalàna, Karma Atomadinika, ny CSP2 Ambohipo, CSP2 Tsahamamby, CSP2 Ambohitso, CSP2 Pasanimalo, CSP2 Andohalo, CSP2 Antanimena, CSP2 Anosipatrana, CSP2 Analamahitsy, Karma Andraisoro, CSP2 Ambohimanarina, CSP2 Ambohidro, CSP2 Mahamasina ary ny CSP2 Ambohiloha. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana aminato kamo. Atsaboana tsara ny coronavirus. Manatonaingy ana CSP2, ramikoa maina, manavy, mangorana, marary andoha, marary tenda, ivalana, fizana be tampoka, tsy mare fofona sy jirokanina. Maimaimpoana avokoa ny fandraisana tanana eny anivon'ny CSP2, na ny fizahana izany na ny fanafody. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Malagasy mifanohana mandresy ny coronavirus. Resitiky io! Manganakory aby ianao izay magnaraky ny fandaharana manokany ho an'ny valana ity COVID-19 itiky. Voarazantsika voalohany ny fampahafantarana ny fomba fikolohan'ny atidoha izay mibaiko ny fihetsika rehetra ataon'ny olombelona. Hoentin'ny doktera Miarintsoa Andriamiarinarivo. Miarabantsika rehetra, mpanaraka ny fandaharana manokana. Androany isika dia iresaka mikasika ny fikolohana ny atidoha. Mandritra an'izao vanim-potoana ny COVID-19 izao dia betsaka ireo marary izay tratry ny fahasemporana. Io fahasemporana io dia vokatry ny tsy fampian'ny oksigena any amin'ny atidoha. Ho resantsika momba an'izay atidoha izay amin'ity androany ity. Ahoana ny tokony ikolohantsika azy mba tsy ho tonga amin'ny faratrana na fahavizanana ny atidoha. Ny tsara mpahafantarana antsika voalohany ny sakafo fototry ny atidoha dia ny oksigena sy ny glukoza. Io oksigena io dia azontsika avy amin'ny fanaovana fisefoana na avy amin'ny rivotra izany. Azontsika avy amin'ny fisotroana rano. Azontsika amin'ny fanaovana fampiasam-batana. Ary azontsika avy amin'ny fisakafoanana. Ny glukoza ihany koa dia azo avy amin'ny fisotroana rano sy ny sakafo izay hoanintsika. Rehefa ampy tsara ny glukoza sy ny oksigena tafiditra any amin'ny loha dia ara-dalàna ny fiasan'ny atidoha. Ary ampatsahivina antsika fa ny atidoha no mibaiko ny zavatra rehetra ataony ny vatana rehetra sy ataony olombelona na fihetsika ety ivelany izany. Noho izany dia mila kolohantsika tsara io atidoha io. Inona avy ireo fahazarana tokony ho ambolentsika mba hikolohana ny atidoha. Voalohany dia ny fisotroana rano matetika. Ny faharoa dia ny fanaovana fisefoana lalina. Izany hoe manao fanahiniana mihitsy isika ilay fiainana izany. Mampiditra rivotra ao amin'ny orona, manabontsina kely ny kibo, mitana izany mandritra ny 20 sekondra, ary mamoaka tsy moramora ny rivotra amin'ny alalan'ny vava mandritry ny 9 sekondra. Mandritry ny 20 sekondra eo izany tsika no manao fisefoana mampiditra rivotra sy mamoaka amin'ny vava. Zava-dehibe io satria rehefa ataontsika io matetitetika eny amin'ny toerana madio dia mahatonga oksigena any amin'ny loha ary mampisakafo azy. Tokony ho ferana ny fihinanana siramamy tafahoatra.
tokony ferana ihany koa ny fihinanana ireo sakafo izay voahodina na misy singa simika. Fadina ny zava-mahadomelina fa anisan'ny mahatonga aretina ho an'ny atidozana. Ferana ihany koa ny avizanana tafahoatra. Ary ny toromaso dia tokony ho tsara kalitao raha tiantsika ny kolo ny atito. Zava-dehibe izay fikoloana ny atito izay satria miantoka ny haitsika sy ny fahasairanana ary ny famelomantena. Misaotra tompoko. Stopeo ny korona! Ny korona! Tandremo, arety mandozan'ny koronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany ny tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny COVID-19 ho an'ny faritra Boeny, CSB2 Mahabibo, CSB2 Tanambao Sotema, CSB2 Tsararano Ambony, CSB2 Mahavoky, CSB2 Amborovy, CSB2 Mitsimbina, CSAG Sararano Ambony. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiaraka amin'ny atokana. Izao da oagasika ny antotanisa voaray ame fivoarany valagnarety COVID-19 ny datiny omaly fa 15 ny volany aprily. Toy izao ny fivoarany antotanisa makasika ny fiparitahany valanaretina COVID-19 ny datiny 15 aprily 2020. Tranga vaovao 2.38, sitrana 300, maty 4. Misa 7.7 sy arivo ny fitambaran'ireo fitiliana natao nazahoan'ireo antotanisa ireo. Mitotaly 7.3 sy 5.5 ireo manaraka fitsaboana hatramin'ny datiny 15 aprily 2020. 4.5 sy 8.0 ny tranga misy fahasarotana na ny forme grave. Nanomboka ny datiny 13 martsa 2020 hatramin'ny 15 aprily 2020, misa 7.3 sy arivo sy 3 alina ireo nitondra ny tsimoka aretina koronavirus. Ny sitrany 7.5 sy 5.5 sy 2 alina, manome ny tahy 2.8 isan-jato. 2.3 sy 5.0 kosa ny maty, manome ny tahy 2.7 isan-jato. Toy izao ny fitsinjarany isa-paritra, faritra Analamanga, tranga vaovao 1.7, sitrany 5.8, 1 ny maty. Faritra Tsinanana 2.0 ny tranga vaovao, 2.0 koa ny sitrany. Faritra Diana 0 ny tranga vaovao, 0.0 ny sitrany, 1 ny maty. Faritra Loatra Mangoro 0.0 ny tranga vaovao, 0.0 ny sitrany. Faritra Matsiatra Ambony 5 ny tranga vaovao, 3 ny sitrany. Faritra Boeny 1 tranga vaovao, 5.0 ny sitrany. Faritra Sava 5.0 ny tranga vaovao. Faritra Atsimo Andrefana 5.0 ny tranga vaovao, 7 ny sitrany, 1 ny maty. Faritra Menabe 5 ny tranga vaovao. Faritra Moronimanihy 2.0 tranga vaovao, 3 ny sitrany. Faritra Bongolava Tsinaitana tranga vaovao, 3 ny sitrany, 1 ny maty. Faritra Analanjorofo 4 ny tranga vaovao, 2.0 ny sitrany. Faritra Nosy 5.0 tranga vaovao. Faritra Orombe 2 tranga vaovao, 2 sitrany. Faritra Itasy 1 tranga vaovao. Faritra Melaky Tsinaitana tranga vaovao, 5 kosa ny sitrany. Faritra Sofia 1 tranga vaovao, 5 ny sitrany. Atoy izao kosa ny fitsinjarana ho an'ny faritra Analamanga manokana. Distrikan Ambodratrimo 7.0 ny tranga vaovao. Antananarivo Atsimondrano 4.0 ny tranga vaovao. Antananarivo Avaratrano nahitana tranga vaovao 7.0. Antananarivo Renivohitra 8.0 sy 7.0 ny tranga vaovao. Manjakandriana 1 tranga vaovao. Andramasina 2 tranga vaovao. Izay no manome ny antotanisa 7.0 an'ny faritra Analamanga manokana. Raha mitambatra ireo rehetra ireo dia manome ny tranga vaovao 2.0 sy 8.0, sitrana 3.0, maty 4. Dia izay koa ny manapitra fandaharantsika amintsika androany tsy miraharantsika na mbola lavitry ny koronavirus veloma aby.